Linda Yanjo, nefa takatry ny fahefa-mividin'ny rehetra io ny tanjona napetraka ny teo anivon'ny CFPC mendrika 67 hektara akaiky ny koma io moa ny fanazavana nentin'ny mpitantana izany fitoerana izany. Anisan'ny sampam-piofanana mitsinjo ny tanora malagasy sy ny CFPC mendrika na ny centre de formation professionnelle de coiffure et d'esthétique mendrika 67 hektara akaiky ny koma satria dia manome fampianarana avolenta sy miavaka amin'ny sarany azony rehetra jifaina. Araka nambarana Andramatoa Stephenson Ayanta izay mpitantana ity fitoerana ity moa dia natao ho an'ny zanaky ny malagasy rehetra ny saram-pianarana satria dia azo alotsy kelikely izany ary tsy miantoka na inona ihany koa ireo mpianatra fa ny sekoly no miantoka ny fitaovana rehetra. Zaho mpianatry ny CFPC mendrika 67 hektara takaiky ny koma ampianarana mahafapo de ny ekolaza mirary eo ihany koa ny facilité de paiement omeny. Raha ny fisoratana rara dia nambarany talenta sekoly ihany fa misokatra isan'andro eny an-toerana ary ny fidirana andehany manaraka kosa dia ny alasinainy sy eo ambin'ny folo aogositra ho avy izao sy ny efatelon'ny volana septambra. Nambarany moa fa dia voafetra ny toerana mba hanomezana kalitao ny fampiofanana.